ity tazantsika amin'ny sary ity ny faritra rovana Menabe Antimena tandavana Alamaina eo anelanelan'ny distrika ny Morondava sy Belosirotsiribina izay manana velarana mirefy 270,000 sy 3,000 sy 3 hetsy hektara. Arena lehibe ho an'ny Menabe ny fananana azy ity noho izy mitahiry ireo harena voajanahary no sady ihany koa manintona mpizahantany. Ankehitriny anefa tsy mitsaha mitombo ny fahasimbana mahazo azy ity satria raha ny fanadidinana tao dia manodidina ny 4,000 hektara isataona eo eo amin'izao fotoana izao ny ala simba amin'ny alalan'ny afo sy fitetehana ala tsy ara-dalàna. Saika ahitana io fahasimbana goavana io avokoa ireo tanàna folo manodidina ny faritra rovana fa eto amin'ny fokontany Lambokely, kominina ambanivohitry Beroboka ao anatin'ny distrikan'ny Belosirotsiribina no hitondrana anareo ao anatin'ny fanadihadiana izao. Lambokely izay voalaza fa toerana ipetrahan'ireo mpifindramonina tsy ara-dalàna no sady ihany koa tena mpanimba ity ala ity. Ndeha ro arahantsika ny fivoaran'ny fahasimbana arak'izao resaka ny fanaovana tamin'ny mponina izao. Matevy ny ala tamin'ny avaratra iny atitran'ny arabe io mbo tsisy kitikitika izany. Fa ny moa ny tanànanay izany dia marindrinika ny tanàna eto mba hitakitana eo dia izay mba volenay. Tamin'izay alohaka jusque 2011 io tsy nisimba io ala io, 2011 jusque 2012 jusque 2013 2014 2015 io izany ala io vonanomboko tena simbasimba izay ny fahitanay azy. Tegna moa fa faraka amin'ny folo taonnay sa izany ny veto Lambokely dia tamin'ny 2007 izany ny veko teto de hita fa mbo tena ambony maro ala teto fa noho ny fiheviany'le mpiavy zany mpivahiny maro de nahatonga ny fahasimbany ala satria le olo bakany zany vahiny fa tsy de mijery azy zany fa tonga de avy bakany tonga de manetika an'le ala zay zany nahatonga ny fahasimban'le ala teto Lambokely. Raha izay ny fahitany mponinazy mipetraka ny fanontaniana hoe iza ary ny tena mpanimba. Fa noho le voalohany aloha zany le lazam-bola mahatonga ny mahapotika an'le ala satria ny sasany tsy hivelona fa anentsika an'le lazam-bola amin'ny hoe mahalafo 30 tapitrisa ihany de mba hanao aninkeo a de lasa potika amin'izao ara le ala. Tsy hay fa zareo maromaro moa manandongo de makalongo de metery ny tany de mamotika ihany koa reo. Olo amintsika eto avao? Olo mpiavy izao. Tena tokony tanà ao mihintsiny zany no tena mamotika an'io ala io satria mandeha le mpivahiny ireny tsy de hoe le io hoe manakanakay zao hoe hampanetika zao tokony hatsaka de mampanetika mpivahiny aho de hita tsy mihita jisikanany nosy be ankatsaka any io i ala io fahasimbany ala io de baka nosy be ankatsaka koa miana mana Lambokely mihita tsy manatsimo rimy jusqu' en croisement faharo reny. Fahitako azy maro olo ny avy de tsy ampy velarany tany ambolia de lasa nandeha nanjobaky ala reo hitombo fandomany ala igny satria tsy ny ampy andreo zany velara tany tsatsindreo eto satria reo maro be avy bakany bakany timo. Tena mpivahiny mihitsy nanimba ny fa izy zany nanan'izao lasan'olo aby tena mpivahiny io tena nanimba azy io tamin'itoy tena nanjaindreo izy de fanikivy rozy tsy niarindreo ry fambolendreo la jusqu' anatsika ny miteny izao mbo mitao automobily mitaondrozy mody tsy ny vahiny ihany fa raha ny voalaza nyity tompona andraikitra iray ity de misy ihany koa reo izao lazaina manandamosina le tsy afaky n'olo fa misy manalambosiagna zao ka lambosy io tsy mba hainareo hoe ie lambosiny io fa io tsy haitegna tsy mamorovandigny raha tsyny lambosy zao haitegna ay fa hoe misy managna loha zao aby singeniny sisany efa nisy teto aby zay de iatoko ny tianara rotra fefa misy vahiny miara rotra nefa le vahiny tena nanao an'le ala zao lasa mety tsy de avy any vahiny io fa mety zay keo no manao an'io zavatra io ohatra havandreo avy any atsimo zany afarindreo de mipetsaka amindreo ao heky de eo am'izay mahazo rehefa tsy mety asa reo de manaraman'izay le tompo tanàna hoe ary misy asa manaon'izao hanetikala avao hanetikala efa mbo tsy hamboly de i manetika ny ala iny any am'izay mamboatsina anazy manokana koa i ohatsa hoe 3 hectara zany mpanetenyle olo mpampanetikala azy de hitariny 5 hectara de 2 hectara nanazy de nan'le olona 3 hectara
Raha ny fanadihadinana tao dia ny fambolena katsaka no tena mampitombo haingana ny fahasimban'ny ala ato amin'ny faritra rovana Menabe Atimena satria mitetika aloha ireo mpamboly avy eo dorany afaka roa na telo taona ateoriana ilaozana izany ary manitatra tany vaovao hafa indray izy ireo. Reto ke hatsabao ireny izao ataondreo tsako eko voalohany dia rehefa folaka amin'izay tany io dia ataondreo voanjo amin'izay dia manarakaraka amin'izay zay ataondreo bele balahazo rehefa sy tendreo anambole voanjo ataondreo balahazo mitiavy zany ireo dia manoro ampitehan'ny ala teto zao raha hoe nikisaka tamin'iny an-tsinana iny zao hoe fa taona roa na telo eo fa ty avara ty zany manitatra tsikelikely tsikelikely ireo manao kitara raiky mikisaka manao kitara roa mikisaka manao an'izay hatreto resy lahatra ny rehetra fa simba tokoa ny faritra rovana Menabe Atimena ary efa miaina ny vokatra izany fahasimbana izany izy ireo ankehitriny. Ny atony izany aloha dia avy amin'ny fampitehana ny ala io satria taloha izay raha mandeha ny aberiboka eny miala eto maraindraina na de rinina ary rehefa miverina avy any zay misy andro lasaka ato nefa maitana misy orana fa amin'izao fotoana ny fotoanany orana ary dia tsy misy fa malahelokelo no azy lazana azy amin'ilay fampitehana satria tena poizina ho any rehetrarehetra fa na dia atao fandrehetra raha tompoko eto aminay eto zao dia tsy misy fa faly mihitsy zao zay mahita n'ity ody voanjo mba namoasan'ny mpamofo voanjo aty satria ndray nanaovanay fatapera gasigasy io dia mba andrahonay hanina tolatsako no andra iketrehana hanina mbolegna amitoy ora tsy ampy tsy ampy le ora voanjo maty ka nanakory ny tsako sako sy le nymety tsy nymety fa tsy natao tsy misy ora tsy misy raha izay ny zava-misy ahina ho lany tanteraka ny harena voajanahary ato amin'n'ity faritra rovana ity raha tsy misy ny fandraisana andraikitra haingana ataon'ny tsirairay.